Alléluia. Misaotra an'Andriamanitra indray tsika fa manana ity fotoana mahafinaritra ity androany izay andraisantsika afatra avy amin'ny tompo. Andraisana torolalana ary taridalana sambatra ianao, manana anjara ianao raha mbola afaka mandray ny torolalana avy amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny teniny. Satria maro angen'ny olona, maro ny olona efa tsy manana tombontsoa intsony, mitsiraparapa ao anaty aiziny, mitsiraparapa amin'izay saim-patany fotsiny sisy, saina maha-olombelona fotsiny sisy. Nampalahelo ho faky malialina nandalo tao amin'ny hôpitaly teren'ny Asiera, nahita tovovavy anankiray mitomany amin'ny sivioral, nandalo nisy olona nijerena zay tao amin'ny hôpitaly tao dia nahita tovovavy miady rery, mitomany rery, miantso ny havany, migogogo mitomany. Ry havana malala, mananjara ianao ato tokantrano ato raha manana an Jesosy, mbola afaka noro lalana anao fa tsy miady rery ianao. Ary nao anatin'ny ady ary ianao ka tsisy miaino anao tsony zao tontolo zao, dia mbola misy ankiray afaka miaino anao dia Andriamanitra izany. Na dia ao anatin'ny zavatra mavesatra ary ianao, tsisy nizaniza azonao an-tenana intsony, androany dia mbola misy feo avy any an-danitra afaka melombelona ny fanahinao ndraiky hanangana ny fiainanao ndray androany. Rahalahy sy anabavy malala, mananjara ianao raha mananjara ndray ny afatr'Andriamanitra androany ary za miantsoana hoe aoka hifantoka ianao, aoka ho vonona ianao andray ny afatry ny tompo androany, mivonoana ianao andray ny tenin'Andriamanitra. Ataovy mangetaheta ny fanahinao ary ataovy milendalenda mihitsy hoe hiteny amiko ndray Andriamanitra, satria ny afatr'Andriamanitra no taridalana ho anao sy ho an'ny fiainanao manokana. Ndao raha azo atao ataontsika ity iray te mananjara ry Jesosy ny mpanomponao, izay natokana hitondra ny anaranao. Ataontsika izay hira mahafinaritra izay. Raha afaka mitsangantsika menakavy dia hitsangana mananjara ry Jesosy ny mpanomponao, izay natokana hitondra ny anaranao, izay natokana hitondra fidina upituri, fidina upitu, ne fitiavana, ne tukina upamuri, tukina Sarafano putu, sarafano putu, voa terena, kani mafitia aye panusa. Siando si Paulina, siando si Paulina, Fadiazu, Fitalina, Fadiazu, Fitalina.
farany nefa raha izao sandraton'ny tananao kavanana araho zao vavaka zao Jesosy io tonga eto amin'ity toerana ity indray aho andray ny teninao andray ny fieoanao mananjara manana anao manana ny teninao sokafako ny foko androany ny saiko ny fanahy hidira ny teninao mitenena Jehova o fa vonina iaino izay mpanomponao tsy ahy anao vonina ny anompo anao a anao zay sitraponao a anao zay sitrakao a ampaherezo androany misaotra tompo amen samy mivavaka ho an'ny tenin'ny tompo samy mivavaka ikasika ny fonao Jesosy androany mitenena Jehova ho vangiro ny fonay ampaherezo izay. Encourage ton peuple, Seigneur. Parle en nous. Nous sommes prêts d'écouter ta parole aujourd'hui, Seigneur. Ouvre la bouche de ton serviteur, Seigneur. Et mets ta parole dans ma langue, Seigneur. Seigneur Jésus, que ta parole touche nos vies. Que ta parole touche nos cœurs, Seigneur. Et que ton peuple sera transformé à travers la parole de Dieu aujourd'hui, Seigneur Jésus-Christ. Les bénéficents à notre troupeau. Ampaire Jujai, Arvangun Funai. Visite-nous, Seigneur. Merci. Amen. Tobitatika samimaka place. Androania dia iresaka karazana kristiana salama arapana na marary arapana manahoana rehefa salama ny olona anankiray iresaka momba ny fanompona ihany koa androany ny olona anankiray salama arapana manahoana ny fanompona zay tokony ho ataony ahoana ny fomba fanompona n'Andriamanitra satria raha mbola marary arapana ny olona anankiray dia tsy afaka manompo ny tompo izy andao maky ten'Andriamanitra tsika tamin'ny nomery toko faraky ambin'ny folo nomery toko faraky ambin'ny folo andininy fahenina ambin'ny folo sy fafito ambin'ny folo ovakiko amin'ny anaran'i Jesosy tiako ianao ifantoka tsara satria tena lehibe loatra ny afatry ny tompo androany andraisantsika fiovam-piainana goavana dia hoy Jehova tamin'i Mosesy manangona fitopolo lahy amin'ny olon'ny Israely ho ety amiko dia izay fantatra olona amin'ny fireneny sipify azy ary ento miaraka aminao ao amin'ny trano lay fionana izy dia hidinao ka hiteny aminao eo ary izaho haka mifanaza eo aminao ka ametraka izany ao amin'izy ireo ary hiara mitondra ity firenena ity aminao ireo fa tsy ianao irery intsony no hitondra azy passage anankiray hafa ato amin'ny John toko fadimy ambin'ny folo John toko fadimy ambin'ny folo andininy fa enina ambin'ny folo manao hoe tsy ianareo no nifidy ahy fa izaho no nifidy anareo ka nanendry anareo mba handesy amoa ary mba hareta ny vokatrareo
mba omeny ray anareo zay rehetra angatahinareo amin'ny anarako na inona na inona. Atao amin'ny Apokalipsy farany, Apokalipsy 4:14 andininy 17 manao hoe ary nahareo feo avy any an-danitra ho kananao hoe soraty sambatra ny maty dia izay maty eo amin'ny tompo hatramin'izao. Eny hoy ny fanahy fa hitsahatra amin'izay ny sasarany izy fa ny asany manaraka azy. Amin'izao vanim-potoana iainantsika izao dia misy karazana kristianina anankitelo izay mitranga amin'izao fotoana izao, karazana kristianina anankitelo. Voalohany, ao ireo kristianina izay efa tena maty tanteraka ny ara-panahiny, maty tanteraka ary tsy afaka mitraka intsony, ny verin-dalana tanteraka, ny emotra tanteraka, kivy tanteraka, ary efa tsy mahatraka intsony, ny verina ny lomano any anaty fotaka indray, ny verina ohatra ny kisoa vavy izay avy nampandrona dia miverina ny osipotaka indray, tahaka ny alika hoy Jesosy miverina amin'ny alohany, ary tena marina zany fa ny alika tokoa ry havana dia tena avy mandoa izy dia avy eo indray izy miverina any amin'ny alohany. Ary misy kristianina izay efa tena maty tanteraka ny ara-panahiny, ka ny zavatra izay efa nialany, ireo fahotana efa nialany, ireo adalana efa nialany, ireo fahalotona efa nialany, dia miverina indray izy amin'izany fahaloavana izany. Izany ny atao hoe kristianina tena maty ara-panahy, tena maty ara-panahy. Ary raha ho avy Jesosy eny amin'ny raha lanitra dia tena ho very any amin'ny elo izy, ary dia tena ho very izy, ary dia tena ho any amin'ny fahaverezana mandrakizay izy raha toka ho avy Jesosy eny amin'ny raha lanitra, satria maty ny ara-panahiny. Izay ny kristianina voalohany. Nisy kristianina ray faharoa dia ireo kristianina izay azo heverina hoe marary ara-panahy, izany hoe mbola ao ihany izy amin'ny fanompoana ny tompo fefa reraka, mbola ao ihany izy amin'ny fanompoana ny tompo fefa hita hoe efa tena vizana ny ara-panahiny, verevitra, ohatra ny efa tsy dia mahatraka intsony, efa tsy dia mahatraka intsony ny ara-panahiny, ohatra ny tsy hita intsony hoe atao ahoana na atao ahoana fa dia reraka ny ara-panahiny. Misy kristianina izay mbola ao amin'i Jesosy ihany izy fa efa tena verevitra. Androany misaotra an'Andriamanitra satria fantary fa tsika sendrasendra ianao miaino an'ity fandarana ity fa apitsakanao indray Andriamanitra androany. Raha ianao efa somary marary ara-panahy, tsapanao efa somary miady rery, vizana irery, potika irery, ienao efa tena tsy hitanao intsony hoe aiza ny tany ale, inona reno ataoko, tena efa kivy tanteraka, mbola ao amin'i Jesosy ihany ianao fa saingy tsapanao ianao tsy miverin-dalana, ianao tsy miverina ho amin'ny fahotana, ianao mbola tsy tafaverina any amin'ny fanompoan-tsampy, ianao tsy miverina tamin'ny adalana intsony, fa ianao kosa nefa mahatsapa fa marary ny ara-panahinao, mahatsiaro ianao miady rery, mahatsiaro ianao ohatra ny hoe teny efa kivy, mahatsiaro ianao hoe tsy hitanao tsony izay tany ale, mahatsiaro ianao hoe misy mbola mihaino vavaka na ihany ve, sa efa tsy misy tsony mihaino vavaka. Androany ianao izay efa reraka, aza matahotra fa hanangana anao Andriamanitra, andray andraikitra eo amin'ny fiainanao Andriamanitra, hikarakara eo amin'ny fiainanao Andriamanitra, ary tsy ho avelan'Andriamanitra hiady rery izany ianao. Fahatelo kosa, itsika mpino izay mbola tena salama tsara. Androany dia hisy hafatra lehibe ho atsika karazan'olona maro izay na dia efa reraka renao, na dia mbola salama tsara raha ny ara-panahinao, satria izao confinement zao, izao crise lalovan'izao tontolo izao dia ady ho atsika izao, ady ho atsika fa faly any efa milaza aminao. Fa raha miasika ny adverserinao ianao, maro ny efa nintsana tany amin'ny fifanitsana anaty voalohany tany, maro ny efa reraka tany amin'ny inona moa filazan'ny mpanao baolina azy any amin'ilay fifanitsanana voalohany ireny moa filaza azy, moa inona filazana? Eliminatoire,
zay le izy any defa maro nefa nitsana tany sasany nitsana tany amin'ny 16e de finale sasany efa nitsana tany amin'ny 8e de finale sasany efa nitsana tany amin'ny quart de finale sasany efa nitsana tany amin'ny demi finale za mampahery ianao le tafavoaka ho any amin'ny champion du monde ianao le tsy maintsy tafavoaka ao anatin'ity crise ity ataovy amainina mafy zany ianao le tsy maintsy manao finale ary ianao le tsy maintsy andresy na inona zavatra mety hitranga na inona fisehoan-javatra hita ambonin'ny tany mampahery anao miencourager anao hoe azakivy raha senabavy malala ao anatin'ny ady anao ao anatin'ny azakazaka anao fa tsy maintsy vitanao ny course hatrany amin'ny farany tsy maintsy tratanao ny tanjona tsy maintsy tonga any amin'ny arrivé anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo androany dia tena mampitrakatsika menakavy izay ao anatin'ny ady ovity ty Kristy ovity ty arety mandringana sy aretina mandripaka eto ambonin'ny tany ty ovita ny confinement ovita ny zavatra rehetra fa ianao le ho tafavoaka velona ianao lay tena ibitabitaka ary miaraka amin'ny fandresena mihezinezina mampahery anao amen na halleluja iresaka amintsika androany ny hoe ahoana ny fomba fanompoana an'Andriamanitra inona ny antony anompoana an'Andriamanitra inona ny antony anompoana an'Andriamanitra raha mijeritsika ilay nomery tao dia toujours nivaky ny tena tao amin'ny nomery toko fa 2:10 novakitsika teo dia nanafatra Andriamanitra nanafatra ny Mosesy nanao hoe aroy Jehova tamin'ny Mosesy manangona 70 lahy amin'ny loha olon'ny Israely hoe ty amiko dia izay fantatrao fa loha olona amin'ny fireneny sy mpiazy ary ento miaraka aminao ho ao amin'ny tranolay fiaonana izy ireo dia hidinao ka hiteny aminao eo ary izao aka amin'ny fanahy izay ao aminao ka metraka izany ao amin'ireo ary ara-mitondra ity fireneny ty aminao ireo fa tsy anao irerin-tsony no hitondra azy Andriamanitra ry havana rehefa manao ny asan'Andriamanitra dia olona no ampiasainy Andriamanitra dia mitady olona hanompo azy Andriamanitra rehefa hanao zavatra eto ambonin'ity planeta tany ity dia mampiasa olona izy tsy hoe tsy mavita akory Andriamanitra tsy hoe tsy manao akory Andriamanitra fa misy anjara andraikitry Andriamanitra fa misy anjara andraikitry ny olona amin'ny fanompona eto ambonin'ny tany misy anjara andraikitsika tsiraray avy Andriamanitra dia namorona ny Adama ary andraikitry Andriamanitra iray manontolo namoronana ny Adama dia Andriamanitra iray manontolo no namorona azy no volavolain'Andriamanitra tamin'ny tany Adama dia avy eo nasiny fofinainy dia lasa olombelona fa rehefa nanao an'i Eva kosa nanao an'i Eva Andriamanitra dia tsy Andriamanitra iray manontolo no nanao an'i Eva fa nisy anjarany Adama nisy apara avy ao amin'ny Adama ary tsy inona akory fa ozy ny voalaza Baiboly hoe nalain'Andriamanitra ny taola tehezana tao amin'ny Adama nalain'Andriamanitra izany ary dia nanamboara ny olona anankiray hafa dia tsy izy akory fa Eva nalaina tao amin'ny taola tehezany i Abrahama Eva dia nisy anjara andraikitsy Andriamanitra fa nisy anjara andraikitsy i Adama ihany koa nanamboatra ny Eva fa rehefa niteraka any Kaina sy Abela indray Adama sy Eva dia tsy Andriamanitra intsony no tena niditsatsehatra fa tena izy mivady mihitsy no niteraka any Kaina niteraka ny Abela fa nisy anjara andraikitsy Andriamanitra ihany taty ambadika fa raha tsy teo Adama raha tsy teo Eva dia tsy niteraka dia tsy nahazo zaza dia tsy nisy olombelona manaraka fa nisy anjara andraikitsy i Adama sy Eva niteraka any Kaina sy Abela dia ohatr'izany ry havana malala misy anjarako
anjaranao asa fanompotsika eo anaty an'Andriamanitra rehefa manao zavatra isika. Dia misy anjara ndraiky s'Andriamanitra, tsy hoe tsy mahavita Andriamanitra, tsy hoe tsy manao Andriamanitra, fa misy anjaran'Andriamanitra dia misy anjarako, misy anjaranao mba ahafahana manatanteraka zavatra anankiray dia mitady olon'Andriamanitra. Ary izany no natonga n'Andriamanitra ny teny tamin'ny Mosesy eto amin'ity Nomeri 12 ity, rehefa tany amin'ny tany efitra nandeha ny zanak'Israely, dia nisy fotoana i Mosesy ihany, i Mosesy fotsiny no nanao ny asa rehetrarehetra, sady ny tsara ny vahoaka izy, ny tsara ny adin'ny olona rehetra izy ihany koa mbola nifandray tamin'Andriamanitra, mandray ny feon'Andriamanitra. I Mosesy ihany koa mbola nanoratra andreo bokyny Exodosy, Genesis, Nomeri, Deutéronomie, nanoratra andreo boky ireo koa Mosesy. Izy no nitarika ihany koa ny zanak'Israely, izany hoe tao amin'ny daholo ny andraikitra rehetrarehetra. Indray andro dia hoy Andriamanitra mantsy azy, ry Mosesy, tsy mety tsony zao ataonao zao, fa mitedava olona 70 ianao, mitedava olona 70 amin'ny zanak'Israely, dia tendreo ireo olona 70 ireo, dia ho afindrako amin'ireo olona 70 ireo ny fanao anatinao, omeko an'ireo olona 70 ireo ny fanao anatinao, ka tsy ianao irerin-tsony, tsy ianao irerin-tsony no hitondra ny zanak'Israely, fa ireo olona 70 ireo no hiara hitondra aminao ny zanak'Israely ho any amin'ny tany Kanana, ireo olona ireo hiara hiasa aminao. Fanontaniana mipetraka, fa nga tsy mahavita Andriamanitra, maninona Andriamanitra raha naniraka anjely? Maninona no tsy Andriamanitra fotsiny zao no manao zavatra rehetrarehetra, fa maninona ny mbola nitady an'i Mosesy ary mbola nitady olona 70 hafa indray? Izay mihitsy ny prinsipa riavana ao anatin'ny Baiboly. Andriamanitra dia mitady olona hanompo azy, Andriamanitra dia mitady olona hanao ny asany. Tsy naniraka anjely izy, tsy naniraka fanahy izy, tsy izy no nidina ny vantana, fa hoy Andriamanitra mantsy Mosesy hoe mitedava olona 70 lahy ao hiara hiasa aminao, hiara hitondra aminao ity firenena ity ho any amin'ny tany Kanana. Mitady olon'Andriamanitra hiara hiasa. Izao manko ry havana, ny fiainantsika dia tahaka ny ady, mandalo ady eto amin'izao tontolo izao, ary miady amin'ny devolontsika. Ny zanak'Andriamanitra miady amin'ny zanaky ny devoly, ny zanaky ny aiziny miady amin'ny zanaky ny mazava, ny zanaky ny fahaverezana miady amin'ny zanaky ny famonjena. Halleluja. Mandalo ady isika io, ka ny lalàna ny ady ohatran'ireny baolina ireny ihany, ohatran'ny manao baolina. Rehefa mijery baolina tsika, baolina rugby zao samy 10-12 daholo ny ino izy ty, ny olona eny ambony rugby, eny ambony terrain. Rehefa manao rugby tsy mety mihitsy ny hoe 20 ny an'ny anankiray dia ny anankiray 10-12, fa tsy maintsy mitovy tsara hoe 10-12 samy 10-12. Rehefa manao football zao 2-12 samy 2-12, ary olona samy olona manao baolina, fa rehefa samy lehilahy daholo dia lehilahy daholo ny manao baolina eo, fa tsy misy vehivavy. Ary rehefa vehivavy daholo ny manao baolina dia tsy misy hoe aloha mba asiana lehilahy, fa rehefa vehivavy dia vehivavy. Rehefa manao basket koa ohatra zany, rehefa 10 eny ambony kianja dia samy 10 daholo. Ka zany ny an'Andriamanitra ny prinsipa, mifanandrina amin'ny devolontsika. Ka ny devoly dia olombelona ny ampiasainy, olombelona ny ampiasainy devoly eto ambonin'ny tany, olombelona ny ampiasainy, olombelona ny ampiasainy devoly hitondra aiziny, hitondra faharatsiny. Ka raha ifanandrina amin'ireo Andriamanitra, ifampatana amin'ireo Andriamanitra dia tady dy zao, fa ny an'Andriamanitra dia olombelona ihany koa ny ampiasainy. Ny devoly manana ny mpanompony, fa Andriamanitra koa manana ny mpanompony. Ratsy zany dia mitirisy Andriamanitra, tsy afaka mampiasa anjely Andriamanitra, tsy afaka mampiasa fanahy Andriamanitra hiady amin'ny mpanompony devoly, fa tsy maintsy olona samy olona ihany koa.
androany anangana anao Andriamanitra mba ho ampiasaigny ianao androany mba ho ampiasaigny ianao androany ataova mainina mafy mitady anao Andriamanitra ary te hampiasa anao Andriamanitra ho amin'ny asany ho amin'ny asa fanompona te hampiasa anao Andriamanitra ho amin'ny asan'Andriamanitra inona moa no mahatonga n'Andriamanitra mampiasa antsika inona ny antony mahatonga n'Andriamanitra hampiasa antsika teboka voalohany dia ozy izy ny tenin'Andriamanitra atao amin'ny Apokalipsy 4:12 vakitsika teo milaza manao hoe amin'ny naran'i Jesosy ary nareo feo avy any an-danitra nanao hoe soraty sambatra ny maty dia izay maty eo amin'ny tompo hatramin'izao eno iny fanahy fa hitsahatra amin'izay ny sasarany izy fa ny asany manaraka azy ny asany manaraka azy hitsahatra amin'izay ny sasarany izy fa ny asany manaraka azy sambatra ny maty dia izay maty ao amin'ny tompo izay maty ao amin'ny tompo eny hoy ny fanahy fa hitsahatra amin'izay ny sasarany izy fa ny asany manaraka azy ny antony mahatonga n'Andriamanitra ry havana miantso antsika anao ny asany dia indray andro any tsika hiala eto ambonin'ny tany indray andro any tsika tsy maintsy ho faty indray andro any ianao tsy maintsy hiala eto amin'ity izao tontolo izao ity ary andalo fahafatesana kanefa notsindrin'ny Baiboly tsara eto manao hoe sambatra ny maty dia izay maty ao amin'ny tompo ny fahafatesana mizara roa misy olona maty fa hijaly mandrakizay any amin'ny fahaverezana misy olona maty fa hidridridry mandrakizay any amin'ny fahaverezana any anaty afobe misy olona maty fa andalo ny fitsarana sy ny fanameloan'Andriamanitra amin'ny fanameloan'Andriamanitra mbola mafisiko amintsika ihany fa tena diso riavana reny fanoratantsika any amin'ny Facebook reny hoe rip reny repose en paix hevitry ny devolo reny hevitry ny devolo ny fanoratanao reny hoe repose en paix satria misy olona maty teo ampisotrotoka misy olona maty tany ampijangajangana misy olona maty tany ampanaovana fahalotona misy olona mpanao kolikoly mpanararotra manao ny tsirariny teto ambonin'ny tany nanao ny tsy fahamarinana nangalatra nanao adalana maty tao anatin'ny tsy fibebahana izy tsy nibebaka ny nafaty azy tena diso ny fanoratantsika hoe repose en paix mandriam-piadanana nefa ny olona anankiray izay ny aina tao anatina fahotana ny maty tena ho any amin'ny fahaverezana ho any amin'ny afobe ireo lehilahy mpifoko arongony mandany fotoana tamin'ny loka vehivavy sy lehilahy nandany fotoana tamin'ny adalana sy ny fahalotona tamin'ny fitsetotsetona tamina fahadalana sy fijangajangana sy fahavetavetana ny tanora anankiray nandany ny andro ny tamin'ny fahavetavetana filalovana lehilahy filalovana vehivavy dia hivantana ho any amin'ny elo raha vao maty andalo ny fitsaran'Andriamanitra ary didididry mandrakizay ho any amin'ny afobe izany tsy mampitombona mbola veriko aminao ihany ny firesahana amin'ireny hoe repose en paix ny olombelona dia mizara roa averiko indray mandeha ty fanazavako ty tahaka ny fanta anankiray io na tahaka ny oviva anankiray na Coca-Cola anankiray ianao rehefa mividy Coca-Cola tsy haiko ohatrinona zao ny Coca-Cola en plastique na fanta en plastique mety efatra arivo manodidina na mety latsaka kely dia zao ny zavatra misy ao anatin'iny tavoahangy na Coca-Cola iny ny Coca-Cola ao anatiny rehefa mividy an'io efatra arivo ianao dia ilay tsy ilay tavoahangy plastika no vidinao efatra arivo fa ilay rano ao anatiny ilay jus ao anatiny rehefa mividy Nestlé ianao dia tsy ilay boatina Nestlé ty ivelan'ilay vy iny no vidinao 5,000 fa ilay Nestlé le ronono ao anatiny le ronono ao anatiny rehefa mividy sardine ianao dia tsy ilay vy ety ivelan'iny no vidinao 3,000 fa ilay trondro le sardine ao anatiny ino zao lazaiko zao ny olombelona dia tahaka izany
misy plastique tsika ty ivelany ity, misy trano, i trano de tsika kory fa ty hitanao ty ivelany ty, alalana hoe io pasteur Hertina, io izy io ohatr zao ny orony, ohatr zao ny akanjony, ohatr zao ny tarehany, izy io somary ohatrohatran'izao ny feoany, ohatr zao ny alavany, alalana ho azy, tavoahangy plastique ty ivelany ty. Tranona sardine ty ivelany ty, boatina Nestlé ty ivelany ity, fa ao anatiny ao misy olona ray faharoa de ny fanahtsika rehefa mararitsika enonareo tsara ny fanazavakina rehefa voadonan'ny latabatra ny loalikao na ny kitrokelinao voadonany zavatra de marary ny kitrokelinao, marary ny loalikao, marary ny faladianao, raha voadidy ny antsy ny tananao de marary ny tananao. Ety ivelan'izay, ety ivelan'izay. Fa raha nanan'olona trosy ianao ka enjehan'ny olona sy alan'ny olona baraka miresaka trosy de tsy ny tananao ny marary, tsy ny loalikao ny marary, tsy le ety ivelany marary, fa misy olona anankiray marary ao anatinao ao, marary ao anatinao ao, le olona ray faharoa ao anatinao marary. Raha ohatra ka lasa nandositra ny vadinao de nilozandrery tao anao de naprafesiny de tadidio zao, tsy ny tendanao ny marary, tsy ny masonao ny marary raha lasa nandositra ny vadinao, tsy ny eto misokanao ny marary, fa ao anatinao misy ray marary, enonao marary, ary le ao anatinao tsy tazany ity ivelany hoe ary ohatran'ny lozam-bady angenao zany voatran'ny hitako mivoto ny sokanao na hitako mivoto ny sofinao fa ngany lasa nandositra am'izay tsy tazany ity ivelany io, fa ao anaty ao. Ka ilay olona ray faharoa ao anaty io no hitsangana eo alohan'ny fitsaran'Andriamanitra indray andro. Ity nofinao ty de oloapasana, iverinao amin'ny vovoka, iverinao amin'ny taolana, ity nofinao ity ivelany ty, ity carrosserie ity tavoahangy plastique ity tavoahangy na ino izy ty, ity Nestlé ty, boatina Nestlé ity ivelany ty, oloapasana. Fa ilay zavatra Nestlé ao anatinao, lay sardine, lay tena olona ao anatinao hitsangana eo alohan'Andriamanitra indray andro. Ary utafian'Andriamanitra vatana vaovao, utafina vatana vaovao, vatana tsy mety maty, vatana tsy mety lo. Ary vatana io no na ho sambatra mandrakizay ao an-danitra, ho faly mandrakizay ao fiainana mandrakizay, anana fiainana mandrakizay sy adanao miaraka amin'ny Jesosy mandrakizay, na io vatana tsy mety lo io, tsy mety maty io, tsy mety maty, zay mahazava-dozan'le vatana faharoa io. Atsangana le fanao anatinao, le tena maha-olona anao io atsangana de omena vatana ray vaovao, na io hoany amin'ny afobe. Ary io nadoranao amin'ny afobe ara tsy mety may, tsy mety levony, fa matsiaro mangirifiry, matsiaro mijaly, matsiaro marary, nefa tsy mety maty. Ohatra tsika rehefa manofo ratsy, jereva ngenao rehefa manofo ratsy ny vatanao tsy maninona, fa ianao mijaly amin'ny alina, tontony ny omby ianao amin'ny alina, tsondromin'ny olona amin'ny atsy, mangirifiry mihitsy ianao, tena ianao mijaly. Mbola sationany reny, sationany reny nofo ratsy reny. Tonga ianao ny maraina, io ihany ny vatanao fa totsy naninona akory, nefa ianao amin'ny alina tena mpijalin'ny devoly, misy fanahy manarona anao. Tsy le vatanao saroman'le fanahy, tsy vatanao no manofo ratsy, fa le olona ao anatinao ao no manofy, mijaly, mangirifiry ao anatina fanaitainana. De tahaka zany ny fahaverezana mandrakizay. Omen'Andriamanitra vatana iray tsy mety maty ianao, fa matsiaro mangirifiry any amin'ny afobe, any amin'ny fahaverezana mandrakizay. Zay ny mampadiso amin'le hoe repose en paix, mandriam-piadanana. Diso zany. Satria raha olona ny jangajanga, ny aina tao anaty adalana de tsisy fiadanana ho azy mandrakizay zany. Aza mieritreritra ianao fa hopasana ny fiafarana, aza mieritreritra ianao fa hopasana ny fiafarana, tsy ao ny fiafarana. Mbola hiatrika ny fitsaran'Andriamanitra indray andro any. Ka re olona tsy niaina niaraka tamin'ny tompo, nikiry tao anaty adalana sy fahotana, de ho very mandrakizay ny amin'ny afobe, any fahaverezana. Zany ny ampitandremako atsika pino, zanak'Andriamanitra, mpanompon'Andriamanitra, aza varimbarina, aza milalao fahotana, aza milalao fahotana, aza misangisangy fivavaha, aza misangisangy an'Andriamanitra, ary aza mivazivazy ny devoly. Rehefa hivavaka de mivavaha, tapao-ny hevitra. Rehefa nompon'ny tompo de manompony tompo, rehefa hiaina amin'ny fahamasinana de miaina amin'ny fahamasinana, fa aza manao kilalao, aza manao kilalao. Tena ho avy ny fitsaran'Andriamanitra.
ary loza ho an'ireo izay tsy netiny bebaka nandany fotoana tamin'ny adalana ho very mandrak'izay any amin'ny elo fa ozy kosa nefa voalaza ny baiboly eto sambatra ny maty dia izay maty eo amin'ny tompo eny hoy ny fanafahitsahatra amin'izay sasarana izy fa ny asany manaraka azy ny asany manaraka azy ho anao zanak'Andriamanitra mpino mpanompon'Andriamanitra rehetrarehetra manaraka an'izao fandarana izao misy asa manaraka anao ho tsaraina araky ny asa ianao ho tsaraina araky ny zava-bitanao ianao raha iarika amin'ny fitsaran'Andriamanitra indray andro any inona ny zavatra nataonao teo anaty an'Andriamanitra inona ny nandaninao fotoananao tamin'ny andro pahavelomanao inona ny nandaninao fotoananao mba nanompo an'Andriamanitra ve ianao mba nanao izay nafaly an'Andriamanitra ve ianao mba nanao izay sitrak'Andriamanitra ve ianao nanao izay tian'Andriamanitra natao ve ianao sa nandany fotoana tamin'ny zavatra tsisy tika zany natonga an'Andriamanitra ny teny amin'ny Mosesy manendre olona fitopolo lahy hanompo miaraka aminao hanao ny asako miaraka aminao satria riavana malala dia zao mitady mpanompo Andriamanitra anao ny asany mitady olona Andriamanitra anao ny asany mitady olona Andriamanitra anao ny asany halleluja raha nitsangana Goliata raha nitsangana Goliata dia tsy anjely no nirahan'Andriamanitra no nirahan'Andriamanitra iady tamin'ny Goliata fa tsy maintsy olombelona no iady amin'ny Goliata olombelona samy olombelona nitsangana Davida iady tamin'ny Goliata halleluja rehefa tonga tao Egypta Moïse Mosesy dia nitondra tehana izy natsipony Moïse Mosesy ny tehana dia nivadika mena rano fa rehefa nanipony tehana ihany koa Mosesy nivadika mena rano dia mba nanipy koa ny omby asiny Egypta ny mpanao pisikidiny Egypta nanipony tehana ihany koa dia mivadika mena rano tehana samy tehana ny ady halleluja halleluja rehefa manao boxe ny olona dia boxe ny atao fa tsy mampiasa daka tsy mampiasa ino izy dia tongotra tsy mampiasa daka fa tanana fotsiny fa raha vao mampiasa tongotra ianao dia manao faute zay disqualifié manao faute ianao rehefa manao basket dia tanana ihany koa miasa rehefa manao basket fa tsy mahazo mandaka fa raha vao mandaka ianao dia faute ianao zay zany ny principe ao amin'Andriamanitra eto ambonin'ny tany dia misy mpanompony devoly ary Andriamanitra manaraka an'izay principe zay ka ny mpanompony devoly ireo tsy anjely miady aminy mitady mpanompo Andriamanitra iady amin'ireo hifanandrina amin'ireo vonona vienao raha lasaina bavy malala mitady olona Andriamanitra anao ny asany rehefa andefa safodrano Andriamanitra tety ambonin'ny tany andefa safodrano Andriamanitra tamin'ny andro Noa dia tsy tonga akory dia nisy sambo avy any an-danitra nalatraky Jehovah hoe io sambo ry Noa andana ianao tonga dia mitangina n'io sambo nareo menakavy dia midira io vedety rapide non nasain'Andriamanitra Noa nanamboatra ilay sambo fiara amboary ny sambo fiara ohatry zao ny fanaovanao azy tsy maintsy manao ianao misy mpino manko ry havana malala ry mpino malala ry kristianina isany misy olona mieritreritra fa mangatadava amin'Andriamanitra omeo an'izao indray Andriamanitra mila an'izao indray ka efa zatra mangataka fotsiny misy mpanompon'Andriamanitra zatra mangataka fotsiny tsy mahalala hoe inona ny andraikitro inona ny fanompona tokony ataoko inona ny asa tokony ataoko fa dia ny zavatra taony dia tonga am-piangonana dia mipetraka dia mihira dia miantoroteny dia manao rakitra dia mandeha mody dia ohatry zay foana ry havana malala mila olona Andriamanitra anao ny asany indrindrandrindra amin'izao vanim-potoana izao ny devoly dia miezaka manakona ny fivavahana miezaka mihitsy anke zao ny devoly amin'izao hoe ohatrany teteny mihitsy ny devoly aiza ny fivavahanareo idiko ny fiangonanareo aiza daholo ny kristianina raha lasaina bavy malala ny fiangonana ny mety mity fa ianao afaka miasa ho an'Andriamanitra ny fiangonana mety mikatona ny fiangonana afaka tsy miasa fa ianao afaka mihetsika ho mpanompon'Andriamanitra mifanandrina amin'ny devoly mifanandrina amin'ny satana
mifanandrina amin'ny Satana. Za dia manamafy eto ny andraikitra tokony ho raisitsika pino. Atao tokantrano ato ianao tokony ho lasa pasteur ianao atao trano ato. Tokony ho lasa mpitory-teny ianao any amin'ny fokotany misy anao any amin'ny faritra misy anao any. Misy olona mbola very any. Rahalahy sy anabavy malala. Sambatra ny maty dia izay maty eo amin'ny tompo. Eno hoe ny fanafahitsahatra amin'izay ny sasarana izy. Fa ny asany manaraka azy. Ny asany manaraka azy. Ny antony hanompotsika an'Andriamanitra dia izao. Izay zavatra ataonao hoe eto ambonin'ny tany anaraka anao rehefa tonga any an-danitra ianao indray andro andry. Inona ny zavatra nataonao? Rahalahy sy anabavy ianao tsy tokony voatazona confinement zany tsy tokony voatazona confinement zany ianao. Tokony tsy ianao zany tsy tokony anisan'le olona le hoe samy midy amin'ny ray ora tolakandro dia samy mangina daholo dia samy tsisy atao. Tsy tokony zay ianao. Ianao tokony mahita atao ianao. Ianao tokony mahita atao ianao. Ny devolo miasa, ianao koa mila miasa ianao. Mila miasa ianao. Laninao amin'inona ny andronao. Rehefa tonga ve ny amin'ny ray ny amin'ny roa dia laninao amin'ny raha misy mibeloto miaraka amin'ny fianakaviana, amin'ny loto, amin'ny fijerena telefilm, fatoritorianao an-trano, fakanaina. Rahalahy sy anabavy malala, miangavy ianao fotoana etsehana zao manaova ny asan'ny tompo. Misy zavatra tokony ho ataonao ranabavy rahalahy. Misy zavatra tokony ho ataonao. Misy zavatra tokony ho ataonao. Miangavy ianao ary tanora malala isany. Miantso anao Andriamanitra. Mitady olona Andriamanitra anao ny asany. Raha mikirakira telefônina sy Facebook ianao, inona ny ataonao amin'ny telefônina anao ao? Za dia mampahery anao laninao amin'ny fananianina olona ve ny megahanao? Laninao amin'ny fanasoketana olona ve? Amin'ny fanesoesona olona sy fanaovana j'aime sy love, le sary fokelina ny anaran'ile sary fokelina. Inona? J'adore le sary fokelina. Laninao amin'ny fanaovana an'iny ve? Ny megahanao. Mahita pôzipôzina vehivavy ianao ao amin'ny Facebook, pôzipôzina lehilahy mahafatifaty ianao sotra bokoty. Laninao amin'ireny ve dia manao commentaire. Ranabavy rahalahy malala. Hoadin'Andriamanitra ny nandaninao fotoananao ianao. Hoadin'Andriamanitra nandaninao ny andronao sy ny megahanao ianao. Laninao tamin'inona ny megahanao? Laninao tamin'iny inona ny nafatin'ny telefôninao? Maty ve ny telefôninao tamin'ny fanaparitahana fitoriana filazantsara, tamin'ny fanaparitahana fampaherezana, tamin'ny fanaparitahana ny tenin'Andriamanitra? Sa maty ny telefôninao ny décharge ary maty hatramin'ny écran sy ny tactile, vokatry ny fijerena zavatra mamofady ao anatin'ny telefônina, vokatry ny fanaovana commentaire tsisy dika sady tsisy fotony mandany ny andro mandany fotoana. Sa inona nandaninao megahanao sy ny fotoananao ary nafatin'ny telefôninao? Hoadin'Andriamanitra amin'izany ianao. Indray andro any Andriamanitra dia hanavaka ny ondry sy ny osy ary hiteny ny osy zay eo amin'ny akaviany izy ka hiteny manao hoe midira ianareo any amin'ny fahaverezana, ianareo zay voaheloka ho any amin'ny fijaliana maritra mandrakizay, midirynareo any amin'ny fahaverezana. Ry mpanompo ratsy fanahy, mpanompo ratsy fanahy. Ary hiteny eo amin'izay akavanany kosa izy ka hiteny manao hoe ry mpanompo tsara sady matoky, midira ho amin'ny fifalian'ny tomponao. Midira. Andriamanitra dia hanavaka olona amin'ny fotoana farany. Ary efa kaiky ity fotoana ity ry havana, miantso anao inona ry mpino malala? Aza mivazivazy fa ianao tsy mitovy amin'ny olona rehetra. Tsy aza mampitovy ny tenanao amin'ny olona rehetra ka hoe efa samy ao anaty krizy zao. Ny olona anao anaty krizy mandany andro amin'ny adalana sy mandany fotoana amin'ny zavatra tsisy dikany. Ianao tokony mametra-pantaniana. Inona ny andaninao ny confinement anao? Inona ny andaninao ny confinement anao? Fa samy manana confinement daholo, na ny mpanotra, na mpivavaka, na tsy mpivavaka, ny olona rehetra samy manana ny fotoana laniny, samy manana ny confinement fa tsy tovy daholo zao. Ny olona mandany fotoana ny miadalana ny faratsiana. Ianao laninao amin'inona ry mpino malala? Mitady olon'Andriamanitra ho ampiasaina. Mitady olon'Andriamanitra ho ampiasaina. Mitady mpanompo izy anao ny asany. Raha mamakytsika ny Apokalipsy 20 dia ambaran'ny Baiboly fa sokafana ny boky ao an-danitra ao, ary ny olona rehetra dia ho tsaraina araka ny asany, araka izay zavatra voasoratra ao anatin'ny boky. Inona nandaninao ny andronao?
mitady olona Andriamanitra anao ny asany. Vanim-potoana farany izao, vanim-potoana farany. Izay zavatra ataonao andaninao ny andronao no entinao hiasika ny fitsaran'Andriamanitra. Tena namangy mihitsy Andriamanitra tamin'ny herinandro ity. Fatatsika zao tatoato fa be ny olona maty. Io moa tsy afaka mepangitsika Covid-19 ny mahafaty azy fa be fotsiny maty. Be da be mivatapaty hitanao, be da be ny olona milanja mandevona tatoato. Ary raha toronao moa io, ary raha toronao io batainao anaty vatapaty dia ahoana? Inona no entinao fitsaran'Andriamanitra? So dia eritreritry ianao manao hoe kilalao io. Na hoe za ange Jesosy tena mbola tsy vonona fa le Covid-19 koa namely tampoka fa za vao saika anomboka mihitsy tratran'ny Covid-19 dia maty Covid-19 eny fa tsisy excuse. Ny olona rehefa maty dia maty. Zao manko mifantanin'ny olona rehefa misy olona maty. Firy-taona izy maty. Rehefa mahita olona maty, inona ny nahafaty azy? Inona ny nahafaty azy? Fa maty naninona hono? Raha latsana bavy tsy zany ny fanontaniana mila petraka. Tsy hoe inona ny nahafaty azy ny fanontaniana mila petraka. Fa ny fanontaniana mila petraka dia hoe raha maty izy mba efa niomana ho amin'ny fitsaran'Andriamanitra ve? Mba efa mibebaka ve izy io maty io? Zany ny fanontaniana mila petraka. Fa tsy hoe maty ninona izy. Ny atsika mako zany fa maty ninona hono e. Zany question ny olona any amin'ny maternelle. Fanontanian'ny olona any amin'ny maternelle zany. Fa mila mahatakatra ianao fa hiatrika fitsaran'Andriamanitra ianao rina fahafatesana. Ka fanontaniana mipetraka tsy inona ny nahafaty azy fa rehefa maty io dia mitovy daholo. Hiatrika fitsaran'Andriamanitra daholo na matina tuberculose, na matina accident moto, na matina tsondromin'ny olona tamin'ny antsy, na matina natoka, na matina inona, na matina rongony, na maty tampoka ny janona fo, na maty Covid-19. Mitovy daholo samy hiatrika fitsaran'Andriamanitra. Fa tsy hoe tonga fitsaran'Andriamanitra ianao dia ny amo Jesosy tsy tena izy ny fa ny any manko nahafaty atsy le aretina mitovy ny le Covid-19 dia tsy mba misy famindram-povy e. Mitovy raha vao maty. Io zany tsy misy an'le hoe za Jesosy maty tampoka tsondromin'le raha vaviko tamin'ny atsika tena nahafaty fa za raha marina ny tokony mbola mibebaka nefa tena maty tampoka koa navoa fa avela aloha iverina any ambony tany tsisy. Tonga dia fitsaran'Andriamanitra. Ka fanontaniana mipetraka tsy hoe inona ny nahafaty anao, fa fanontaniana mipetraka dia efa niomana ve ianao, efa nibebaka ve ianao, efa vonona ve ianao, efa navita ny asanao sy ny fanomponao ve ianao. Raha maty, zany ny fanontaniana lehibe sy goavana. Efa navita ny asanao ve ianao. Rahalahy sy anabavy malala, sambatra ny maty dia izay maty eo amin'ny tompo. Eno ny fanahy hitsahatra amin'izay sasarana izy fa ny asa manaraka azy. Mitady olon'Andriamanitra hanompo azy ary ianao ny asany. Amen. Teboka faharoa ny antony hanaovantsika ny asan'ny tompo dia hoy izy atao amin'ny John toko 5:10 vakitsika teo. Andininy 5:11 manao hoe tsy ianareo no nifidy aho fa izaho no nifidy anareo ka nanendry anareo mba handesy amo ary aretan'ny vokatrareo mba omeny ray anareo izay rehetra angatahanareo amin'ny anarako na inona averiko indray mandeha. Eno tsara ne tsy ianareo no nifidy aho fa izaho no nifidy anareo ka nanendry anareo mba handesy amo ary mba haretany vokatrareo mba omeny ray anareo zay rehetra angatahinareo amin'ny anarako na inona. Amen. Rehefa manompo ny tompontsika ozy ny teny Jesosy eto hoe nanendry anareo ane ahy ary nanendry anareo mba handeha ianareo ary amo ianareo. Izaho no nifidy anareo fa tsy anareo no nifidy. Aka notendreko ianareo ry mpanompo mba hiasa, mba hamokatra, mba ninona hoe azafady, mba hamokatra. Fanontaniana mipetraka, misy vokatra ve ianao? Misy vokatra ve ianao? Nanendry anao ny tompo mba handesy amo. Dia tsotra ny teniny mba omeny ray anareo izy izay rehetra angatahanareo amin'ny anarako na inona. Mba manina hony mba omeny ray anareo izay rehetra inona izy angatahanareo amin'ny inona
amin'ny anarako na inana ny izy mba maniry an'izany zay rehetra angatahany ho azy ny atsangany ny tanany tovy amainina mafy zany mahafinaritra angery havana zany hoe zay zavatra angatahanao zay teneninao tonga amainina ary ny azany fafinaretanao sady mifaly mihitsy ao amin'i Jesosy satria ry havana tsorona amintsika fa tsika rehefa mangataka mahazo asivitehaka mafy zany halleluja mangataka ninina angatahantsika amin'Andriamanitra dia azotsika zany mamaly vavaka io Andriamanitra io ary tena mamaly izy nefa ny mahavariana ihany koa dia misy olona tena tsy valiny mihitsy misy mpanompon'Andriamanitra tena tsy valiny mihitsy tena tsy mahazo mihitsy mivavaka fa ary mametra-panontaniana mihitsy mifarany hoe fa maninona zay ny mangataka maninona ny mangataka fa maninona ny tsy mahazo tsotra le antony ianao tsy mamoha ianao tsy manao ny asan'Andriamanitra ianao mba nofidiana ihany ianao mba notendrena ihany kanefa napalahelo an'Andriamanitra dia izao tsy mety mamoha ianao tsy mety manao ny asan'Andriamanitra ianao any ka mangataka ianao fa tsy mahazo mitady ianao fa tsy mandray ary tena tsy mandray ny antony anaovana ny asan'ny tompo ry havana Andriamanitra dia mitaky valiny amintsika tadidia zao fa Andriamanitra ho tsy hoe tsy mavita izy ndray andro Jesosy nangataka mofo tapina zazalahy kely aiza ozy izy misy hanina omenany olona aiza misy sakafo omenany olona dia ozy izy ripetera sy ny namany hoe misy zazalahy kely ao manana mofo anankidimy sy trondro kely anankiroa ka ampinina moa zany amin'reto olona 5 mahery reto hoy Jesosy eto aty zany mofo akidimy sy azan-drano ankiroa zany nentina teo amin'i Jesosy zany ary nampitombony Jesosy ny mofo halleluja nitady mofo Jesosy ary vitany nampitombony io averiko indray mandeha vitany nampitombony mofo 5 sy ny azan-drano 2 vitany nanao miracle vitany nefa indray andro izy raha mijeritsika amin'ny Jaona 4 dia nangataka rano tamina vehivavy halleluja mba mirano ray ao izy osotroko midika ave zany fa tsy mahay manamboatra rano koa Jesosy mahay izy fa saingy mitady olona izy mba ho ampiasaina mitady olona izy mba ho ampiasaina nampitombo mofo 5 sy azan-drano 2 raha vitany ka zay isola aka rano viva ve dia tsy vitany fa zao ilay vehivavy Samaritana ny tiany ho ampiasaina mba mirano ao Jesosy troko halleluja raha mijery ny Baiboly ianao nisy fotoana Jesosy nitsangatsangana eny ambony ranomasina halleluja mandeha eny ambony ranomasina ary mitsingevana vitany ny mitsingevana eny ambony ranomasina ndray andro nefa izy eo amin'ny Luka 5 dia niteny tamin'i Petera mba ampindrano sambo kely halleluja ampindrano sambo atao inona koa sambo kely ianao ary mahay mitsingevana ianao ary olona mahay mitsingevana maninona ianao raha mitsingevana fotsiny dia mitorotany fa zany ny prinsipa an'Andriamanitra fa finaretana ho an'Andriamanitra ny mampiasa olona satria ny antony ampiasainy ny olona io dia te hitahany olona io izy tiany mevalim-bavaka ny olona io izy tianao fahagagana ny olona io izy dia nindramo misambo kely ny Petera dia vao napindra ny Petera zay ny asa fanompony Petera io ary ozy izy mba omeko anao dia vao napindra ny Petera dia ozy izy amin'izay Jesosy rehefa vita ny toroteny ndana amin'izay miroso lalina fa azo azan-draha mipetsaka nareo halleluja ny tena marina tsy hoe tsy mahavita mitsingevana eny ambony ranomasina Jesosy na tonga azy nindrana an'ilay sambo kely tsy zay ny tena marina fa te hitahan'ny Petera izy te hitahan'ny Petera sy ny apôstôly izy dia nasainy mihetsika aloha reo amin'ny fanomezam-pahasoavana mihetsika aloha reo mba hanompo azy ny tena marina vitan'Andriamanitra daholo ny zavatra rehetra ara-lasina bavy vitany fa saingy izao misy fotoana izy te hampiasanao satria izy ny tena marina te hireharehanao devant ny devoly te hireharehanao izy eo anoloan'ny mpamosavy te hireharehanao izy eo anoloan'ny mpanompony Satana fa ny zanak'Andriamanitra mahavita zavatra halleluja ary te hitahanao izy izany no antony ampiasan'Andriamanitra anao
tsy hoe tsy mahavita Andriamanitra raha miteny hoe mba manaovany ty, mba manaovany ry, ataovy ty. Tsy hoe tsy mahavita Andriamanitra, mahavita Andriamanitra na tsisy anao ary. Fa ny antony mahatonga azy miantso anao hoe ataovy dia te hitahanao izay, te hitahanao izay. Fa finaretanao an'Andriamanitra ny mampiasa olona mba ho mpanompony, mba hanao ny asany. Ary ny olona zay afaka manao ny asany, tadiditsika tsara ny tantarany i Davida. Ndray andro Davida dia zao ny rany rainy Davida, satria ny Davida ny raha marina mpiandrondro ny asany, mpiandrombony ray aman-dreniny. Ny zokolany Davida kosa kapitaine, miaramila ny Saoly, miaramila ny Israely ary tany an-tafitra. Dia ny rany rainy Davida, ny rany Jese rainy, andany ianao ry Davida makany jereo ny rahalahinao any amin'ny ady any. Dia andany hitondray mofo sy fromage izy, andana hitondray sakafo izy, andana hitondray hanina izy. Dia mba jereo hoe manahoana ry zareo any, manahoana ry zareo any. Halleluja. Lasy Davida, nataony Davida tamin'ny fony rehetra nanatitra sakafo an'ny rahalahy. Nataony Davida tamin'ny fony sy tamin'ny fanetretena ny asan'Andriamanitra. Nataony Davida tamin'ny fanetretena izany rehetrarehetra izany. Ny tena marina nefany, ny tena marina nefany, efa nanomana Andriamanitra nalehan'ny Davida tany amin'ny rahalahin'ireo, ne tany amin'ny ady ireo, tsy ady amin'ny Goliaty, tsy ady amin'ny Goliaty ary nalehany tany hanatitra sakafony rahalahy. Fa nataony tamin'ny fony rehetra, nataony tamin'ny fanahiny rehetra. Fa ny tena marina, efa manana programa Andriamanitra ho an'ny Davida. Tsy hoe hanatitra sakafo, tsy hoe hirakiraka, fa efa misy programa n'Andriamanitra hoe rehefa tonga any ianao asaky miady amin'ny Goliaty. Ary rehefa tonga miady amin'ny Goliaty ianao dia andretsy, dia nomboka hiakatra tsoela eo amin'ny seza fiandrianana ianao. Hiakatra tsoela eo amin'ny seza fiandrianana ianao. Ataovy haleloja mafy zany. Raha lasina bavy malala ao ambadika io fanompona io, ianao asain'Andriamanitra manompo, ataovy amin'ny fonao rehetra io, ataovy amin'ny fonao rehetra io. Ao ambadika io fanomponao io, ao Andriamanitra no hitahanao, ao Andriamanitra no hitahanao, ao Andriamanitra no hitahanao. Ka omen'Andriamanitra anao zay rehetra irin'ny fonao na inona na inona. Ny mpivavaka amin'izao mampalahelo dia zao, tsy mahay manompo fa mahay mangataka, tsy mahay manompo fa mahay mangataka. Ohatrany hoe rehefa misy zavatra tompo meo anty aye, faly vavaka aye, alamino ny problème ko any amin'ny tribunal des sociaux, avereny ny vadiko hoe omeo vola des sociaux, mijaly za sy mivady aman-janako hoe tsy mananasa aye, ny lozam-bady aiza ny haniko hoaniko tompo, des sociaux alamino ny olako hoe ny hofatraniko hoe ny vidinjiriko hoe ny zahoako hoe mahay mangataka fa tsy mahay manompo. Andriamanitra tsy niantso anao hangataka fa niantso anao hanompo. Ataovy amaininy zany. Ataovy ny asan'Andriamanitra, ao ambadiky ny asan'Andriamanitra ataonao io. Ao ny fisandratana ho anao, ao ny valim-bavaka ho anao, ao ny fahagagana ho anao, ao ny fahagagana ho anao. Davida nanaiky nihiraky ny ray aman-dreniny, ny rany dadany izy, andana tery ny mofo an'ny rahalahinao, anatery fromage, ndana anatery sakafo asodinona ny rahalahinao any. Na nataony Davida tamin'ny fony rehetra ny asa, nataony tamin'ny fony rehetra ny asa. Fa tao ambadika ilay fanompona nataony Davida, tao ny fisandratana, tao ny fisandratana. Tsy niomana hiady amin'ny Goliaty izy, fa Andriamanitra kosa efa nanomana azy hiady amin'ny Goliaty mba hanandratana azy. Ry havana, ao ambadika io fanomponao io, inona ny fanomponao? Rehefa misokatra ny fiangonana, mety mibata W ve? Ao ambadika ny fibatanao ny W ny fahasoavana sy valim-bavaka ao anao. Mety mamafatrano ve? Aza mieritreritra ianao zany asako ny asa maloto hoe mamafatrano fiangonana. Inona moa ny mba asako? Ao ambadika ny famafanao ny trano raha ataonao amin'ny fonao rehetra. Ao ambadika izay ny fahagagadra sy ny vahaolanao anao. Inona ny asanao?
inona ny fanomponao fa ho ambadiky ny fanomponao no anany ratan'Andriamanitra anao raha ataonao amin'ny fonao rehetra ianao manana ny telefônina io mba mieritreritra hamonjy fanan'olona ve ianao sa andany fotoana amin'ny filalaovana mandany fotoana amina kilalao anaty Facebook mandany fotoana amina filalaovana sa mba mieritreritra ianao terenao amin'ny famonjena amin'ny asan'ny tompo sy ny asana famonjena fanan'olona inona ao ambadiky ny fanomponao ny miafina ny fahagaganao anao ao ambadiky ny fanomponao amin'ny fonao rehetra misaotra ny tompo eto amin'ny télé samy manana fanompony misy ny kirakira caméra misy ny eo amin'ny régie misy midiffuser an'ity amin'ny télé misy midiffuser an'ity fandaran'ity amin'ny radio misy mandefa azy any amin'ny Facebook misy mandefa any amin'ny YouTube zany mpiara mifanompona daholo zany ary raha ataonao amin'ny fonao rehetrarehetra io fanomponao io dia ho ambadiky io fanomponao io ao ambadiky izay ny valim-bavaka ao anao ao ambadiky izay ny valim-bavaka ao anao ny an'ny olona manko mieritreritra foana raha tsy misy tambony atsy manao raha tsy misy tambony atsy manao ary raha tsy hita masony io tsy manao fa za miteny aminao raha tsy hita amin'ny masonao ary andana atovy andana miasa ho an'Andriamanitra inona ny azonao atao inona ny azonao atao za dia mbola milaza aminao fa fafinaretana ho an'Andriamanitra ny mahita antsika manao ny asany Andriamanitra ry havana tsy mamorona vazy vida zany tsy namorona olona vida zany Andriamanitra hoe za ary pasteur tsy mbo hitako zay asa fanompona ataoko fa tena tsy mbo haiko hoe tsy haiko hoe inona sa angamba dia tena tsy Andriamanitra tsy namorona olona vida zany misy zavatra daholo ao anatinao misy fahasoavana ao anatinao na mibogosité anao ny atsara tarehinao ny fitsikitsikinao ampiasainao amin'inona ampiasainao fanadalana lehilahy any amin'ny elo ve ny atsara tarehinao samba ampiasainao amonjy fanan'olona raha laha mibogosité anao anadalanao ankizy vavy anary olona ho any amin'ny elo mibogosité anao samba entinao hitoriana filazao tsara fa Andriamanitra tsy nanangana olona vida izany misy zavatra daholo ao anatintsika ao misy zavatra ao sasany nataon'Andriamanitra avocat sasany nataon'Andriamanitra dokotera sasany nataon'Andriamanitra mpihira sasany nataon'Andriamanitra mpitendry zavamaneno sasany nataon'Andriamanitra mpanambola sasany nataon'Andriamanitra mpamafa sezy fanompona daholo sasany nataon'Andriamanitra mpitory-teny sasany nataon'Andriamanitra mpanao délivrance sasany nataon'Andriamanitra intercesseur inona ny asa fanomponao inona ny asa fanomponao fa ho ambadiky ny fanomponao ao Andriamanitra no te hitanao rehefa manao ny asan'Andriamanitra ianao dia ao ambadiky ny asa zay ataonao io ao Andriamanitra no mitanao fa rehefa mitoepoena tsy mahita tao ianao mandamy fotoana amin'ny zavatra tsisy dikany tsy mba manao ianao aza manantena andray valim-bavaka zany mazava le tenin'Andriamanitra ao amin'ny Jona 5:20 vakitsika teo nanendry anareo ambany desiamo ary ahareta ny vokatrareo amaranako ny toriteny amaky tenin'Andriamanitra isika atao amin'ny Galatiana toko fahenina Galatiana toko fahenina andininy faharoa manao hoe mifampitondra zay mavesatra aroka izany no antaterahanareo ny lalàn'i Kristy averiko indray mandeha mifampitondra zay mavesatra areoko izany no antaterahanareo ny lalàn'i Kristy mifampitondra zay mavesatra mampalahelo ny verset io dia lasa verset apaty rehefa misy faty voatra ny miasa zany verset zany rehefa misy olona maty ka le mamangy reny ka ary dia mahavariny fa ny olona tsy mahay baiboly ary dia ohatran'ny mba
zay ny mba tenin'Andriamanitra iny fampitondra azy mavesatra ary miara ory amin'izay ory dia mba ohatran'ny hoe kristiana tena hoe mahay baiboly be mihitsy izy nefa dia izay verset zay fotsiny ny ainy dia lasa mampalahelo ny verset zany dia ohatrany hoe verset lasa any amin'ny faty vo mandeha fa tsy nampiasainy io any amin'ny faty fa tena nampiasainy io amin'ny androm-pahavelomantsika mifampitondra zay mavesatra ny asan'Andriamanitra ry havana ianao nareo tsara ary mpino malala isany dia tsy vitan'ny pasteur rery tsy vitan'ny olona iray ny asan'Andriamanitra ny asan'Andriamanitra tsy vitana olona vitsivitsy fa ao anatin'ny baiboly ao raha mamakytsika any amin'ny romanina dia tena iraytsika ratsambatany Kristy ary amin'ny Korintianina voalohany toko 12 dia manambara fa tena ny Kristy tsika ny sasany maso ny sasany tongotra ny sasany vava sasany tanana sasany vavony samy manana ny asany rehefa ao amin'ny vatan'olombelona eo reo ratsambatantsika ireo dia samy manana ny asany tongotra tanana vavony ny asan'ny vavony tsy vitan'ny tanana ary ny asan'ny tanana tsy vitan'ny tongotra ny asan'ny tongotra tsy vitan'ny maso ary ny asan'ny maso tsy vitan'ny sofina fa saingy mahalavorary ny olona iray ny tena iray dia ireo fitaovana rehetrarehetra eo miara-miasa raha vao misy anankiray marary amin'ireo dia marary ny vatan'ilay olona marary ny vatan'ilay olona miara-miasa ireo vatana ireo tova rehetrarehetra ireo ireo ratsambatana rehetrarehetra eo miara-miasa ireo raha lahy sy anabavy malala ao amin'ny tompo ny asan'Andriamanitra dia misy olona maromaro mila miara-miasa amin'ny mpanompo maromaro fantaniana mipetraka dia hoe inona amin'ny ratsambatany Kristy ianao tena en danger ianao ripino malala isany rahalahy malala ranabavy tena mampatahotra ny hoavinao raha ianao le anisan'ny olona tsy hita hoe inona ny asanao le tsisy asany fa le mihodikodyna tena mampatahotra ny hoavinao mbola veriko fa tsy misy olona vida izany eto ambonin'ny tany ao amin'ny asan'Andriamanitra tsy vitana pasteur irery tsy vitan'ny olona irery fa mila olona maro ianao tsy voatery anao pasteur daholo tsika fa mety ho directeur ianao PDG na orinasa ianao mijery an'ity fandarana ity fa misy asanao ao amin'Andriamanitra misy asanao ao tao anatin'ny confinement ity zao inona ny asanao rahalahy sady miara confiné ao an-tranao nareo mivady dia tsisy ninina asa fa dia miandro fotsiny dia mihinana ny hazo fotsiny inona ny asan'Andriamanitra sa ozy izy ianao aloha rehefa vita ny confinement vita ny crise zay ve vao mihetsika rahalahy aza miandry an'izany misy hetsika tokony ataonao mety ho ministre ianao mijery an'ity fandarana ity mety ho député mety ho dokotera inona ny asanao inona ny asa fanomponao inona ny azonao atao amin'njena fanan'olona ao amin'ny asan'Andriamanitra Andriamanitra tsy niantso antsika anao pasteur daholo na anao évangéliste fa mety ho député ianao mety directeur ianao mety DG ianao fa misy zavatra tokony ataonao anatin'ny fiangonana ao amin'ny asan'Andriamanitra tsy any amin'ny asanao ihany tsy any amin'le mandray vola tsy any amin'le manisy sony fotsiny fa inona ny zavatra azonao atao amin'ny fiaraha-miasa amin'ny asan'Andriamanitra mety ho général ianao inona ny asanao amin'ny famonjena fanan'olona le asa mety mampamafalala olona eny an-dalana eny mety ho asara sosialy lay asa fitsaboana amin'ny marary manindrona marary ny asana dokotera asa fitsaboana fa eo amin'ny ara-panahin'ny olona eo amin'ny ara-panahin'ny olona ry mpitandro ny filaminana mety mampandefa tomobile ianao ny amin'ny arabe asa fandaminana eny amin'ny arabe zany fa eo amin'ny fiangonana amin'ny famonjena fanahin'olona inona ny ho asanao rehefa ho avy Jesosy eny amin'ny raha lanitra ary hiatrika ny fitsaran'Andriamanitra ianao ny ray andro aoriana fahafatesana rahalahy dia tsy niasa vokatry ny diplômanao no hanadinana anao hoe za Jesosy
za le mpandefa tomobile rond-point isanandro le asako dia le mandefa iny ano tsy iny no hitsarana anao tsy hainao lay ny asa borao sy le chauffeur taxi be za moa zany tompo lay ny asako tena le chauffeur taxi be sy nanao rehetra vera le mitabataba hoe dalina pasika andranona ohatra iny any asako dia tsy hitsarana anao zany fa ny asa fanompona na mijena fanan'olona izany no hitsarana ny olona iray indray androany tsy hainao le nivarotra teo atsena nivarotra friperie ka za moa zany Jesosy dia nivarotra friperie ny asako ary dia nandaniko ny androko zany dia eto amin'le hoe ao solde ato 10,000 tsy arivo ato indray tsy zay no anadinana anao fa inona no asa vitanao tamin'ny famonjena fanan'olona mifampitondra azy mavesatra za dia mitodika manokana an'ireo mpiara mivavaka ireo mpino ireo kristianina mpanaraka na tsy mivavaka amin'ny vaony olo koa renao fa mpino inona ny asanao amonjena olona amin'izao confinement zao sa ianao mieritreritra fa rehefa confinement dia tsisy ninina azonao atao zay lazainay aminao mba tantara kely ny zavatra ataonay isanandro tao anatin'izao confinement zao dia tsy mbola mipetraka ny tenanay misy fotoana amin'ny roa ambin'ny folo alina tamin'ny alina zao tamin'ny 2 sasany taitra nanomboka vavaka nanomana ny toroteny vavaka ho an'ny olona manana ady ny vavaka ho antsika mpijery ny vavaka ho an'ny fiangonana amin'ny 2 sasany alina nanomboka taitra dia mivavaka isa marainy zay na mivavaka misy fotoana matetika amin'ny 2 alina foana ny taitra dia mivavaka tonga ny amin'ny 7 maraina miala ao an-trano tonga tia am-piangonana manao délivrance mandray olona misy olona marary amin'izao fotoana zao isanandro zay mila fitsaboana tsy manam-bola entina any amin'ny hôpitaly tsy manam-bola hitsaboana etseroa tsy manana vidim-panafody ao amin'ny fiangonana izy mba tonga mitady fametratanana amin'ny 7 marainy zay isanandro dia efa tonga ao matetika miaraka amin'ny pasteur vitsivitsy mametra tanana isanandro vita ny fametratanana lasa ndray manao émission amin'ny télé amin'ny radio tsy mipetrapetraka zany vita ny émission amin'ny télé sy radio lasa ndray mijery ny asa eny bypass eny amin'ny tany eny satria manomana anamboatra toerana anaovana fivavahana trano fivavahana ho an'ny olona rehetra tsy ho an'ny vaon'ny oloko fa natao aminjenany olona mety raha sitrapony tompo izy toby eny andraisana an'ireny olona tsy maintsy mila tazoma anaty tobo mety izy klinika koa eny ary io tsy hanavana n'iza fa dia rehefa mitsangana ny asa eny dia natao amonjena olona anasoavan'olona dia mijery ny asa eny ahoana fandeha ny asa atosy ny fandamidaminana ao anatin'izany anefany dia mbola mivavaka ihany koa amin'ny tompotompo mila vola tahaka izao indray ary rehefa mitaky vola ny tompo tany dia tsy ny olona mpanao mason takino hoe aiza ny vidin'ny tanina iato pastera ny fatany ary dia mipastena tsy maintsy mieritreritra tompo aiza ndray androany mila fahagagana aminao ndray arabola tompo iza ndray ny olona irahanao mivavaka andreo manalina manao ny asanao zay tompo mila zao million ndray hony mila 50 million mila 20 million mila 10 million mila 100 million anaovana ny vidina tany anaovana ny karama ampiasa ividianana matériaux anaovana ny reny ividianana vato fasika simo mila zao tonina indray zany ny asanay isanandro manomboka amin'ny 20 alina mifo mivavaka manomboka maraina miasa ho an Jesosy manao délivrance mandray olona miomana ho amin'ny toroteny sy ny asan'Andriamanitra ao amin'ny télé sy radio aorinan'izay mikarakara ny tany mieritreritra vola mieritreritra ny zavatra zay tokony ho alama rehetrarehetra famonjena fanan'olona ary ianao inona ny mba sapanim-ponao mba inona ny anjaranao amin'izany sady faly fotsiny ianao manao amainina rehefa mandeha ny toroteny sy ny radio ato faly fotsiny ianao manao alleluia faly fotsiny ianao manao marina zany pastera marina makasitraka pastera amin'ny toroteny tsara zany toroteny zany zay fotsiny veny ataonao mitetehaka kely mandefa n'le olona magamaga kely rangamagamaga kely mitetehaka iny fotsiny ve sa inona sa manao zema sy mandefa cœur zadordoro sa inona ny asanao inona no asanao amin'izany rehetrarehetra, 'zany. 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 'Zany.
amboniny zany miatrika isan'andro zay isan'andro misy olona tsy manan-kohanina tsy manam-bola mandamany zany rehetrarehetrany hoe inona mba mihohanireo olo reo tsy maintsy hitadiavana vola ny olona rehefa tsy manan-kohanina tsy misy vary tonga ao tsy marary any tonga ao fa misy olona tsy manan-kanina tsy maintsy jereny ranabavy rahalahy malala isany PDG DG ministre député tsika mpanan-karena inona amin'izany mba andraikitsao inona amin'izany mba andraikitsao za tsy miantsona hoe andao apio zay anao délivrance za tsy miantsona hoe apio zay andao apio zay mitoriteny eto satria mety tsy toriteny no anirahany tomponao fa inona amin'izany ny asa fanomponao mifampitondra azy zay mavesatra baiboly milaza mifampitondra azy zay mavesatra i Mosesy te ela velona 20 taona izy vao maty ary izy tsy maty Mosesy tsy maty ambaran'ny baiboly fa 20 taona izy fa tsy niova ny heriny halleluja tsy niova ny heriny ary za tena sûr fa raha tsy nalain'Andriamanitra izy tsy maty fa Andriamanitra mihitsy naka azy hoe allo amin'izay mihitsy ianao alaiko dia nalaina velona mihitsy Mosesy niakatra ny tendrombohitra dia tsy miverina tsony fa za sûr fa raha tsy nalain'Andriamanitra Mosesy mety mbola 100 taona izy mbola velona na 200 taona mbola velona Mosesy inona ny secret Mosesy nisy olona nanohana azy tao nisy olona nanohana azy tao nanaharaka ny tenin'ny Jetro rafozana izy hoe tsinjarao ny asanao misy olona manangona mpifehy arivo mpifehy zato mpifehy folo tsy haiko mpifehy firy daholo le natsangany reny nanaharaka an'le tenin'ny Jehovah izy hoe sivy misy 70 lao dia zarazarao amin'ireo ny asa zarazarao amin'ireo olona 70 ireo ny andraikitra zarazarao amin'ireo ny andraikitra ary zany na tonga Mosesy ela velona satria nisy olona mpanohana izy nisy mpiara-miasa izy nisy mpanohana izy amin'izao tsika miresaka zao satria ve confinement de midi amatrano ianao ka tsisy andraikitra ao ry intercesseur ry mpanao délivrance ry mpino aiza ianao efa bolana zay aiza zao ianao io aiza ianao io aiza ianao io tsy hitatsony ianao misy amintsika ane zao tsy hitatsony fa ozy ianao hoe aloha many olako ato raha ho avy Jesosy inona ny mba asa fanomponao tao anatin'izay 5 volana tao anatin'ny crise zay Madagasikara inona ny anjara brikinetinao mifampitondra zay mavesatra inona ny azonao atao ry mpanao délivrance mba afaka manao ny asanao ve ianao mampanao délivrance anao any amin'ny tanana misy anao any ka mivavaka ho an'ireo olona marary reo na tsy tonga ty-am-piangonana resy ry intercesseur mbola mba mahavita mitondra mambavaka ny pastera ihany ve ianao mbola mahavita mitondra mambavaka ny fiangonana ihany ve ianao ry intercesseur isany mbola mahavita mitondra mambavaka ihany ve ianao ny mpanompon'Andriamanitra sa efa lany fotoana varimbariana reraka ry mpandovola aiza ianao mila vola ny asan'Andriamanitra misy amintsika milliardaire misy amintsika millionnaire misy amintsika manam-bola avelanao hiady rery ve ny mpanompon'Andriamanitra ny pasteur ka sady mivavaka ho anao amin'ny 12 alina manao ny asan'Andriamanitra mitory teny manao délivrance miasa manenjika ary asa ary manenjika ary mitady vola ary mivavaka ho amin'izao nefa ianao manana ihany manana zay tokony atao fa saingy apriminao any amin'ny banky hitsonjovanao amin'ny vody andro meriky apriminao ambany ondana adininao fa ianao ange nasainanao ny asan'Andriamanitra adininao fa ianao ange mpanompon'Andriamanitra ary natao hiasa natao amafy natao hiara hiasa aiza daholo tsika mpanompon'Andriamanitra mpino marobe aiza inona ny anjara vitanao amin'ny famonjena fanan'olona raha samy confiné teo daholo moa tsika menakavika inona ny hafaran'ny fiainantsika inona ny hafaran'ny télé inona ny hafaranao tato raha tsy misy olona nitsangana nampahery anao isan'andro mitory teny eto raha tsy misy olona miasa ho anao eto amin'ny télé eto isan'andro mpiasa marobe manao ny asan'Andriamanitra inona ny hafaranao tato an-trano tato ary raha
mahafantatra fa misy raha miasa ho an'ny tompo manompo ny tompo ao. Inona kosa ny andraikitsao? Baiboly dia milaza mifampitondra zay mavesatra. Ataovy amaininy zany, mifampitondra zay mavesatra. Tsy any amin'ny faty no ampiasana an'izany toriteny zany, tsy any amin'ny faty no ampiasana an'izany verset zany mifampitondra zay mavesatra. Amin'izao vanim-potoana izao no miantso anao ny tompo. Aza vela iady rery ny mpanompon'Andriamanitra, aza vela iady rery ny pasteur anao, aza vela iady rery ireo zay mihetsika sy miasa. Tonga ny fotoana iara-miasa ary fanohanana. Mbola veriko aminao ihany ny teniko tamin'ny voalohany, tsy mitady anjely Andriamanitra ho ampiasaina, tsy mitady anjely izy. Mosesy ny ampiasaina, ary ny rano rehefa teo Mosesy dia nitady olona 70 tsy anjely 70 fa 70 tao amin'ny zanak'Israely nampiasaina iara-iasa aminy. I Jesosy raha niasa tety ambonin'ny tany dia tsy nitady anjely fa nitady 12 izy iara-iasa taminy. 12 apôstôly iara-iasa aminy. Tsy anjely no nirahan'Andriamanitra iara-iasa amin'ny Jesosy, tsy ny anjely fa olona 12 mirahalahy. Ianao inona ny anjara andraikitsao? Sady varina miady amin'ny Covid-19 fatenao. Fotoana ietsehanao zao fa niasanao manaraka anao, ary eo ambadiky ny fetsehanao no hitahian'Andriamanitra anao. Mbola veriko ihany raha lasenambavy, rehefa tsy mihetsika anao anao ny asa fanompona, anjara andraikitsao aza manantena ndray valim-bavaka izany. Ozy ny tenin'Andriamanitra vakitsika teo, nanendre nareo mba handesy amoa ary aretany vokatrareo, mba omen'ny ray anareo zay any an-danitra zay rehetra irinareo. Nininy Andriamanitra tia hanome zay zavatra irinao, nininy fa ny mampalahelo ianao tsy mety miasa ho an'ny tompo, tsy mety iara-iasa ho an'i Jesosy. Indraindray tsika tia tena loatra, zatra toanana foana, zatra apina foana, zatra mihaino toriteny fotsiny, zatra paherezana. Amen, halleluja, amen pasteur, marina mihitsy pasteur. Tsy zany fotsiny ny andrasan'Andriamanitra anao. Ianao ietsika mihitsy ampandroso ny fanjakan'Andriamanitra, iara-pandroso ny fanjakan'Andriamanitra. Ny devoly mampandroso ny fanjakany. Tady ity zao devoly tsy miperapetraka amin'izao tsika miresaka zao, mampandroso ny fanjakany izy. Maizina ny tany, midy daholo ny fiangonana rehetra, midy ny fiangonana, mangina ny akamaroan'ny pasteur, ary tena midy ny fiangonana. Maizina ny tany, maizina ny tany. Fa raha maizina ny tany dia tadio fa ny devoly miasa ao anaty aiziny. Aiza ny zanak'Andriamanitra? Zao ny fotoana ietsetsika zanak'Andriamanitra, aza vela iady rery ny mpanompon'Andriamanitra. Ndao ifampitatana, ndao ifanohana, ndao iazakazaka, ndao anao dingana amin'ny fanomponan'Andriamanitra. Fotoana izao ry havana malala, raha tsy hetsika tsika androany roviana indray no hetsika, zaby mino fa fotoana hitahian'Andriamanitra anao zao. Ivavaka tsika rehefa avy eo ndresaka anao momba ny fanompona androany. Ny antony hanompontsika an'Andriamanitra dia voalohany hiasika ny fitsaran'Andriamanitra tsika, ary ny asanao no tsarainany. Faharoa, ny antony hanompontsika an'Andriamanitra, ny valim-bavaka ao anao dia ao ambadiky ny fanompona ao an'Andriamanitra. Ary fahatelo, fifampitondrana zay mavesatra. Tsy vitan'ny olona rery ny asan'Andriamanitra. Raha vitan'i Jesosy rery ny asan'Andriamanitra dia tsy nila 12 lahy izy. Raha vitan'ny 12 lahy rery ny asan'Andriamanitra dia tsy nila olona marobe izy, fa ilaina olona marobe iara-hetsika. Inona ny asa fanompona azonao atao? Raha ohatra ianao ka tsy paka caméra, raha ohatra ianao tsy mpanao délivrance, raha mpanao délivrance ataovy ny asanao, raha intercesseur ataovy ny asanao, raha pasteur andana amin'ny toriteny fa tsy fotoana anginana zao, mitoriteny amin'ny Facebook ry pasteur isany. Raha ohatra ka tsy zany ny asanao dia inona ny asanao? Manana vola ianao, afafinao amin'inona ny volanao? Ho tehirizinao fotsiny ve? Ozy ianao sao dia hitoty Kristy ka ho reraka eto. Samba mahavita ianao iara-iasa amin'ny asan'Andriamanitra. Inona no andraikitsao? Sa ianao sady tsy le mitatatra no tsy mively fary, sady tsy tehaka ny tsy andihy? Za miteny aminao misy fahasoavana ho raisinao ambadika zany. Inona ny andraikitsao? Ianao afaka mitory, afaka manambara, manana Facebook io, manana telefôny, laninao amin'inona meganao, laninao amin'inona, lanina amin'ny adihevitra ara-politika, anenjehana mpanao politika, ny fanasikotana olona, fametavetana olona,
fanaovana zahatory vehivavy mitanjaka ho adin'Andriamanitra amin'izany ianao miaingana izany toroteny zany atonganao andray fanapa-kevitra androany ka hiteny amin'ny tompo hoe anao ny asanao hetsika ho anao anao ny sitraponao mitsangantsika menakavy mitsangantsika avereno any zao vavaka izao azavady avereno zao Jesosy io misotranao afatia ianao zava-dehibe ho any ianao zany teninao zany tena tapa-kevitra tompo anao ny asanao miantso ahy ianao tena fa fotoana farany zao tsy fotoana filalaovany zao tsy fotoana fisangisangina izao fa tena fotoana fandraisana fanapa-kevitra anaovana ny sitraponao mamindrafo amiko tompo vonjeo a Jesosy afawa sitrano a tapa-kevitra androany apiasa ny fahasoavana zay ananako tapa-kevitra androany anompo anao am'izay zavatra ananako am'izay zavatra vitako anao ny sitraponao Jesosy io toano anompo anao voarahiko ny teninao tena anatanteraka amin'ny anaran'i Jesosy amen ry havana raha tena anatanteraka ianao dia anatanteraka ianao rehefa tsy anatanteraka ianao aza mety tsara velatsy fa za tena miantso andreo zay tena tapa-kevitra androany andao andohalika mifoaza indray ianao zay matory ary mitsangana amin'ny maty hampazavatrao Kristy ianao zay efa reradraraka ka ohatrany efa miodikodina fotsiny sisa miandry vatsy tsindy fotsiny sisa ny ataonao fa tsy hitanao tsony dia miodikodina mangataka eraky ny tanàna za miantso anao androany fa raha androany ianao niverina napa-kevitra tena hoe hetsika amin'ny asa fanomponan'ny tompo amin'izay toerana misy anao zavatra eo amin'ny fiainanao Andriamanitra Davida taoriana nanaterany sakafo hoan'ny ralahany hirakiraka ny mbasan'ny Davida nanatitra sakafo hoan'ny ralahany tany anaty rehefa nataony Davida tamin'ny fony rehetra nefa zany hirakiraka zany tao ambadiky ny hirakiraka nataony ny seza fiandrianana ho lasa mpanjaka tao ambadiky ny hirakiraka nataony mety no heverinao fa ambany ny fanompona hoe inona moa zay asako ty mamafatrary inona moa zay asako tena mba manao intercession manao délivrance inona moa mba asako mba milaza ny olona mitsory vavolombelona raha tena ataonao mifonao rehetra ka tena vonina hiasa ianao ao ambadiky zay nihetsika ataon'Andriamanitra sy fahagagana ho anao ndao andohalika isika ary samy miteny amin'ny tompo tena vonina samy mivavaka misotranao zay Jesosy ny amin'ny teninao sy ny amin'ny fampianarana zay niraisinay teto amin'ny toerana ity zay afaka mandohalika rehetrarehetra dia andohalika moramora amin'izao fotoana izao raha tsy afaka mandohalika nanao epitsanganana na epitoerana eo fa raha afaka mandohalika ianao dia andohalikatsika amin'izao fotoana izao Jesosy eo misotranao manokana no ny amin'ny fampianarana ny amin'ny toroteny ny amin'ny torolalana zay nomainanay tamin'ity androany ity nanokatra ny masom-pananay ianao nampafantatra anay ny sitraponao Andriamanitra ary dia ankehitriny ahafantatray ny zavatra tokony ataonay mivelatra eo anatrenay ny tenin'Andriamanitra ny famarinan'ny Baiboly ny sitrapon'Andriamanitra ny fon'Andriamanitra tanteraka mihitsy amin'ity androany ity mitady olona vonina hetsika mitady olona vonina andeha vonina anao zavatra vonina nompo an'Andriamanitra tsy hijeriny manodidina fa hiainga amin'izay zavatra misy eo am-pelantanana o Andriamanitra raiko nreto ny mpanomponao zay mandohalika amin'izao fotoana izao ary indro ihany koa manatitra fifonana fibebahana eo anatrenao satria nisy fotoana nianahana nisy fotoana ohatrany natahotra teo anatrihan'ny ranomasina mena teo anatrihan'ny Goliata teo anatrihan'ny fahavalo teo anatrihan'ny zavamisy teo ohatrany to niambaambo zany to nianahana zany to variana ny mpanompon'Andriamanitra maro ny kristiana maro ny tazana sy ny andro fotsiny hoe inona ny zavatra hitranga hifonana tanteraka eo anatrenao